Andraso. Haingana ho any tany aoriana tany. Nanenina mihitsy ny mitondra an-dry ndry ohatry ny gaga. Eh, mba mitandrema ho aty fa ny hahatratra antsika mihitsy ve mitandro ndry ity e? Escalier zao mibahan-dalana be. Fa maninona ndry raha mijery any fa efa misy lampy eny amin-dry? Tantano aho. Mitanaraka ndry miverina mody any rehefa vendra-tay be ohatr'izao a. Sao dia very fahilanao ary le atao aty. Ary iza zany zao le fitaovam-piadiana nasaiko nentin-dry? Efa tia fanjaitra tiako. Ty ve mitapy e? Ty voarehako tao. Fa sao dia very-ndry fanjaitra ary le atao aty sa hoe hilalao mihitsy le atao aty? Hamaky trano anie le atao aty e. Aza mitabataba fa sao inona. Ianareo ohatry ny tsy raisinareo sérieux mihitsy ity famakiana trano ity. Jerijerevo ny any ambany any. Tazony ity. Vendrana be taikataika be. Aza mitandrina indray miditra ao. Ndao. Taty namako. Kay, kadradraka be. Kay, ay, kadradraka be. Natatsika mihitsy ve tadiavina ity miara-migadra mihina any anganina ery amin'ny ponja ary e. Ianao any ito nefa be. Aiza ny kapoko? Tao. Andriamanitra ô, mifona e, mifona reto, tena mifona reto. Misy inona? Nampirehetiko ilay jiro fa maizina be. Ity tena fa tena vendrana mihitsy ity. Tena ndray ampireto jiro. Aza manao izay mahatapaka lalan-drà eo. Zany de io mi-demonter an'ireny télé ry de jereo fa izay azo alaina eo. Bota, avy aloha za ampio manao an'ity télé ity. Andriamanitra ô! Inona indray ary ity ty mitady ho tondro ity e? Kapotra be! Tsy angarango. Hay! Mila gaza. Kapotra be mihitsy. Fa tena tsy andrinareo mihitsy ilay pipizana any an-trano ka fa ny ny mila taitairina ato ve dia lozanareo pipi am-pon'olona aty indray ah. Avia ry. Avia. Zoky a. Reto misy aigle d'or be dia be. Aigle d'or inona rangahy fa zany ve izy valeranao ity télé ity ah. Misy akanjo dia kapa anaky efatra dia poketra. Da rangahy to dia reo no entina dia mandeha mody ah. Sady za efa te hatory be. Za aloha aloha ty hoa na bataina koa fa tsy atao inona fotsiny ary Ka io mbola ela be fa reto ange vao vaovao be e. Dia atao inona ireo? Anaovana ko. Sady mbola vao vaovao be daholo e. Ty zao pointure 39. Hum, ndao rangahy reo no entina. Ty poketra ty nge anjamo e. Izao mihetsika an'i dada rehefa tonga any an-trano. Ndry ve adala dia avy eo ho tratran'ny fanontaniana hoe taiza nahitandry an'ity ndry ary tsy tsy vola tsy ariaroany ndry. Taiza manina moa? Na tenenintsika izy hoe nangalarinay tamin'ny alina iny ko, za tsy mandaingo izany. Tena olona tsisy saina mihitsy. Ah, reto ny anah no entiko dia eo izany nareo. Kirana mihitsy rangahy ndry ity a. Dia ahoana izany ity télé ity? Ajanony hoa fa ndao reto. Hoento moramora le sachet fa maneno be. Lehako le. Ary andao haingana e. Haingankaingana fa tratra nareo tsy mahay mangalatra mihitsy. Andriamanitra ô! Rainy a! Rainy, nisy namaky tato ny tranontsika, la tena very aho re Rainy Le a! botako tamin'ny sisy tao ve ireny mbola ao daholo? Ny anao ve ny botanao ny important no le entana very ato an-trano ato e! Chut! Lasany any daholo le angle d'or vao novidiako le mba hiatrehan'le zanako an'le rentrée re a! Le kitapo tsaka tary angle d'or le zanako sy le kapa angle d'or-ny! Lasa tsisy tamingana daholo! Andriamanitra ô! Mbola ao le bota aloha de efa. Fa ny anao ve ny botanao ny important no le zavatra very ato an-trano e, tena tsisy iraharahianao an'le fiainana ato mihitsy. Ianao tena lehilahy mohaka tsisy ilavana anao mihitsy, ianao mba tokony hiaro an'le trano ato indray no lozanao manabe torimaso fotsiny zao very daholo ny fananana rehetra. Rainy, rainy. Tena olona tsisy ilavako azy mihitsy. Inona no jerijerena? Zay nge olona mavidy aigle d'or fa tsy nangalarinay tao aminareo zany reto e. Mandeha hoa. Tsy efa teneniko indray hoe tokony tsy manao an'izao Ka zavatra izao efa tsika. fantany Tena hoe fotsiny anazy be dia hoe ampahafantarina anazy mihitsy io Tokony le tsy manao izy. an'izao complet be izao tsika fa tonga dia traingo be.